Fasy apela gn'olo avita iaritry titrako tsisy na hoaiza fa anao raiky gnana gnatenaiko satria anao no tokako sy mba namela ndre damody amy firy aligny ao tatiane lafa mamo magnary lamba fesy alane ndre nampirafika ny lavaliny ao tatiane zay safizako anazy iaho azainy ndre da maro gny ditra sy ny adalako nefa sy ny alanao eo ravade nanagnisakisaky sy nampirafy fa teo avao izy niafe sy ny alany ndre da maro gny olo magnarasy satria mbô tiany vadiny avao iaho ndre manatoetra rasy ndre da mifaralila zagny fiaignanareo fa iaho sy ny alany mandefitra avao ila misy adosohany ataoko fa sy ahoany fa vadina va iaho ndre maditse eretany avao zay zava-misy tanako gnazo fagnoloako anazy ro tsy hisy ndre damody amy firy aligny ao tatiane lafa mamo magnary lamba fesy alane ndre nampirafika ny lavaliny ao tatiane zay safizako anazy iaho azainy ndre da maro gny ditra sy ny adalako nefa sy ny alanao eo ravade nanagnisakisaky sy nampirafy fa teo avao izy niafe sy ny alany ndre da maro gny olo magnarasy satria mbô tiany vadiny avao iaho ndre manatoetra rasy lafa mamo magnary lamba de sy alany ndre nampirafika ny lavaliny ao tatiany zay safizako anazy iaho azainy ka misaotra anao sy nagnary anay da misarotre misaotra anao ndre naditra fa teo niaritse sy ny alany ndre da maro gny olo magnarasy satria mbô tiany vadiny avao iaho ndre manatoetra rasy ndre da maro gny ditra sy ny adalako nefa sy ny alanao eo ravade nanagnisakisaky sy nampirafy fa teo avao izy niafe sy ny alany ndre da maro gny olo magnarasy satria mbô tiany vadiny avao iaho ndre manatoetra rasy. Misty Production.